tomin'ny fotoana ny famezana ilay tsika repijery ajaina amin'izao takariva izao fotoana anaranao ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV miarabanao izay mbola tafiaraka aminay ary manasanao ampitiavana anaraka hatramin'ny farany andindim-baovao izay entina amintsika amin'ity takariva ity tontolo ny fividianana avy hatraina ny isantarantsika ny fampalalam-baovao ny 7 may ho avy izao no daty voatondro anatanterahina ny fividianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara ho andreo ilatsaka hovidiana amin'izany dia raha mipitso amin'ny sivora maraina no isokatra ny fametrahana antota taratasy filatsahako hovidiana eny amin'ny OVEC no fantatra fa ametrahana izany antota taratasy izany ny andindia makasika izay no entiny volaravoavy sy tsira kotoarson isokatra rahapitso manomboka amin'ny sivyora maraina ny fametrahana ny antota taratasy filatsahakovidiana osolombavam-bahoaka ary vinavinain'ny CENI ivoaka amin'ny 5 martsa ny lisitra ofisialy ny kandida osolombavam-bahoaka nomarihany teo anivon'ny CENI fa eny amin'ny OVEC no ametrahana ny antota taratasy filatsahakovidiana ary ity rafitra ity ihany koa no mandinika ny antota taratasy anomboka rahampitso amin'ny sivyora maraina ary mifarana ny atalata faharoambin'ny folo ny volana marsa amin'ny 5 arivo raha ohatra ka sanatria mbola misy ny dosie andrasa dia amin'ny anaran'ny fiaraha-miasa sy ny fitsinjovana antsika ho kandida dia ho raisiny CENI ihany ny antota taratasy hatramin'io amin'ny 5 ariva ny faharoambin'ny folo ny volana marsa io a dia omena 8:30 ora sika mba hahafahana manao zay azo atao amenona an'izay dosie izay raha kandida ho atolotry ny antoko politika na vondrona antoko politika dia manendry mandatera ny antoko politika na ny vondrona antoko politika ary zay mandatera zay a no manatitra n'ilay dosie de candidature any amin'ny OVEC raha ohatra kosa ka kandida tsy miankina zany hoe mirotsaka amin'ny anaran'ny tenany manokana dia izy vatatena no manatitra n'ilay antota taratasy filatsahakovidiana any amin'ny OVEC eny anivon'ny distrika 2:70 aorian'ny ametrahantsika ny antota taratasy eny anivon'ny OVEC dia tsy maintsy mamaly ny OVEC na ekena na tsy ekena ny antota taratasy filatsahakovidiana ny 5:50 ny volana martsa ho avy izao no fepotoana farany tsy maintsy amoahan'ny OVEC ny lisitry ny olona nekeny ilatsaka hovidiana ao amin'ny distrika zay sahanina rehefa avy eo a dia alefa ny aty amin'ny CENI fohibe Antananarivo ireo antota taratasy voarainy ka ny 5:50 ny volana martsa no tsy maintsy mamoaka ny lisitry ny kandida nekena ho latsaka hilatsaka ilatsaka solombavam-bahoaka manerana ny nosy a ny CENI fohibe eto Antananarivo nomarihan'ny CENI fa azo ny kandida atao ny mametraka fitoriana raha toa tsy afa-po amin'ny fanapaha-kevitry ny OVEC na ny CENI 8:50 aorian'ny famoahan'ny OVEC ny fanapahany dia afaka mitory aty amin'ny CENI fohibe Antananarivo ilay kandida tsy afa-po raha mbola tsy mahafa-po azy ihany koa ny valite nomen'ny CENI fohibe aty Antananarivo dia mbola manana 8:50 ihany koa izy fandroany itoriana any amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandroerana 7:20 mialohan'ny fisokafan'ny fametrahana ny antota taratasy filatsahakovidiana nilaza ny CENI fa efa voatendry avokoa ny mpikambana amin'ny OVEC ary efa vonona amin'ny fiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka ny CENI na ara-pitaovana ara-teknika na ara-kolona na ara-bola